Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Menina boa é bonita, menina boa é formosa, menina boa é rascou, mas cabeça cabale. Menina boa é bonita, menina boa é rascou, menina boa é formosa, mas cabeça cabale. É pra cabeça cabale, é pra cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. O tempo anda bonito, o tempo por coração, o tempo cabelo normal, mas o cabeça cabale. O tempo anda bonito, o tempo por coração, o tempo cabelo normal, mas o cabeça cabale. Ny antony hatongavantsika eto moa dia misy vaovao izany ho atolotry PHB ho anareo, ho an'ny mpanjifa rehetrarehetra, ho an'ny Malagasy tsy vaky volo, fa ho tenenina anareo miandalana eo ihany hoe inona moa izay vaovao izay. Fa mialohan'izay izany dia manasa anareo izany aloha izay azo tomana tonga dia hiaraka hisakafo tsika. Miara hisakafo tsika satria ohatran'ny lanonana kely ity androany ity, hanamarihana an'ilay zavatra ho tenenina rehefa avy eo. Dia raha ohatra ka misy olona aminareo fa namarina kely misotro labiera dia bière pression no misy ato izao, dia miteny serveur fotsiny nareo izay. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Menina boa é bonita, menina boa é formosa, menina boa é rascou, mas cabeça cabale. Menina boa é bonita, menina boa é rascou, menina boa é formosa, mas cabeça cabale. É pra cabeça cabale, é pra cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. O tempo anda bonito, o tempo por coração, o tempo cabelo normal. Sélection ity any Bruxelles foana izy io no miseho isan-taona, ary maherin'ny 80 eo ny firenena mandray anjara amin'ity fifaninanana ity. 80 isan-taona ny firenena mandray anjara, ary 3000 mahery no isan'ireo vokatra mifaninana amin'ny monde sélection. Le fifaninanana io moa izany dia fitsarana ny kalitao an'ny vokatra izay mpifaninana. Kalitao eo amin'ny sehatry ny endrika ivelan'ilay vokatra, eo amin'ny sehatry ny tsirony na ny akora ampiasaina hanamboarana anazy. Mpitsara matihanina ary tsy miankina no manao ny fitsarana ny fifaninanana. Zava-dehibe tokoa izany hoe mahazo medaly volamena eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izany ho ana vokatra vita malagasy. Mampiseho izany fa tsara ny kalitao an'ny zavatra vitantsika eto, ary tena rehareha izany fahazahoana an'izany mari-pankasitrahana izany. Voalohany aloha dia reharehan'ireo tantsaha mpamokatra maherin'ny 6000 izay mamokatra ny yaourt any amin'ny faritra atsimo iny, izay anisan'ny akora ampiasaina amin'ny fanamboarana ny PHB. Faharoan'izay dia rehareha ihany koa ho an'ireo mpamokatra any amin'ny usine izay tsy mikely soroka mikatsaka ny tsara hatrany hanomezana fahafaham-po an'ny mpanjifa. Fahatelon'izay reharehan'ireo izay ireo mpanjinjara manerana ny nosy, ary farany dia reharehan'ny Malagasy rehetra. Reharehan'ny Malagasy rehetra satria zavatra vokatra vita malagasy no mahazo amboara lehibe toy izao, afaka mifanandrina tsy mena-mitaha amin'ireo vokatra malaza avy any ivelany. Noho izay rehetra izay izany dia mahafaly ny THB ny manolotra ny ity medaly volamena ity ho an'ny Malagasy rehetra noho ny fankafizan'ny Malagasy an'ny THB, dia Atolotra ho an'ny Malagasy ihany koa satria tsy vao tsy ny vokatra THB ihany no tiana fa ny marika THB izany miaraka amin'ny THB foana ny rehetrarehetra dia atolotray ho an'ny Malagasy izany ity medaly ity. Manomboka izao izany dia ho hita eny amin'ny tavoahangy. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Menina boa é bonita, menina boa é formosa, menina boa é rascou, mas cabeça cabale. Menina boa é bonita, menina boa é rascou, menina boa é formosa, mas cabeça cabale. É pra uma cabeça cabale, é pra uma cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. O tempo anda bonito, o tempo por coração, o tempo cabelo. Io medaly io izany dia azo THB noho ny kalitao ananany eo amin'ny akora ampiasaina aminy sy ny endriny ivelany ary ny tsirony. Ho an'ny THB izany dia rehareha ho an'ny Malagasy rehetra ity fahazahoana medaly volamena ity. Dia noho izay antony izay indrindra dia atolotry ny THB ho an'ny Malagasy tsy vaky volo ny ity medaly volamena ny THB ity. Tsy fanontaniana hafa fa manjary. Nanahoana ny fomba izay nisafidianana zany nahatonga an'izao vokatra tsara? Amin'itony fifaninanana itony moa izany dia maherin'ny 80 eo ny firenena mandray anjara ary 3000 mahery ny vokatra mifaninana. Ao anatin'izany ny labiera. Dia ny fomba misy expert izany, olona matihanina manao ny fitsarana, olona matihanina sady tsy miankina. Dia ireo olona ireo no mijery izany hoe ohatry ny ahoana ny hatsaran'ny kalitao ana vokatra anankiray ahafahany manolotra ny anjara inona izy ity izany? Medaly sahaza anazy. Dia ohatrohatr'izay no nazahoan'ny THB an'ilay medaly volamena. Zavatra tsy azoko hoe tsy mba misy afa-tsy Bruxelles ve ilay toerana sa misy toerana hafa? Satria io Monde Sélection io izany dia ao Bruxelles mihitsy no misy anazy, institut anankiray mikarakara ny resaka kalitao ao Bruxelles izy. Ahoana le endrika zao hoe atolotrareo an'ny mpanjifa le izy mety hiseho amin'ny endrika fihenam-bidy ve sa qualité na goût tsy fantatra? Ho an'ny mpanjifa moa izany dia ohatran'ny efa nataon'ireo mpamokatra any amin'ny usine hatramin'izay dia katsahana foana izany ny hatsaran'ny vokatra avoaka isan'andro isan'andro dia be dia be izany ireo analyse atao amin'ireny labiera ireny izay vao afaka avoaka eto amin'ny tsena. Dia ny fahazahoana zavatra amboara lehibe ohatran'izao dia manosika hatrany an'ireo mpamokatra izany hanao tsaratsara kokoa hatrany hitazonana ny efa kalitao an'ny THB ho fanomezana fahafaham-po ny mpanjifa. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina, cabeça cabale. Oi, cabeça cabale, cabeça cabale, cabeça cabale, menina.